Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Lavage Kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Manolotra ho anao ny Le JT. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Techno manolotra ho anao ny Le JT. Sam Assurance vous écoute. Sam Assurance, member of Sanlam. Assurance Sam vous présente Le JT. Dia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Yaourt Iti, le yaourt préféré des Malgaches. Attention, très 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 bon. Yaourt Iti. Manolotra anao. Tsara sy anankalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard, liberté et fraîcheur. Manolotra anao Le JT. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika ty place tompofavy amin'ity andron'ny sabotsy ity dia nasananao naraka mivoatra amin'ny farany tsy ampianao hely satria efa lasalasa ny fotoanantsika no ny olana kely ara teknika nisy teto amin'ny fobeteur Andromine dia arahantsika avy hatrany ny laune natokana ivovonsongadina ho any androany. Arcadia, le bon goût français. Produit français avec le label IGP. Dispose d'une large gamme de vins disponible dans les grandes épiceries et grandes surfaces. Eo amin'ny pejiny sosialy ary dia manomboka izao dia very amin'ny commune ny fitantanana Samva onona maran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany. Ankoatra dia vola mitentina 50,000 ariary no nampiny filoha ny renivohitra mba afilamatra azy. Nantrilanona no fanolorana fitaovana manara-penitra ao Samva teny Mahamasina androany no nanambarany filoha izany. Araka ty vaovao tateriny Sonia Andrindrina sy Doda Rajarinjato ity. Efa ho iray volana izao no tsy voaroaka araka ny tokony ho izy intsony ny fako teto an-drenivohitra. Profon'izany ireo fako mihezinezina eny rehetra eny. Ny aika izany androany Tale Jeneraly Samva, ny tsy fampiny fitaovana no antondra ny fanazavany. Camion 12 monja mantsy no ampiasain'ny Samva miantoka ny fandrofana ireo fako rehetra eto an-drenivohitra. Manoloan'izany dia nanome baiko avy hatrany ny filoha Andry Rajoelina ny androfana ny fako. Nambarany ihany koa fa manomboka izao dia miverina amin'ny kaomina ny fitantanana ny Samva. Rehefa manofa camion foana Samva dia tsy ampy foana ny fitaovana sy ny vola eo ampelantanany izay ampiasainy. Dia izay no mahatonga anahy ankehitriny voaitsika izay tantara izay. Satria izao manomboka amin'ny masinandro androany dia tsy hanofa camion intsony ny Samva. Voalohany ary sambany misy camion roapolo sy baka 100 omena ny tanàna Antananarivo atolotra ny tanàna Antananarivo mba hanadiovana ny tanàna Antananarivo. Samva apetraka sy averina amin'ny laoniny ary averina amin'ny tanàna Antananarivo ny fitantanana an'izany Samva izany. Zany ny zavatra misy, zany ny zavatra tokony ho atao. Ary ho jerevana manokana ihany koa ianareo miasa mandroaka ny fako reto. Ny momba ny prime anareo, ny momba ny karama anareo. Fitaovana manara-penitra maro toy ny camion, bakan-jorsidira no natolotry ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ho an'ny Samva androany tety Mahamasina. Notolorana fitafiana vaovao, boaty, fonon-tanana sy sarotava ihany koa ireo mpiasan'ny Samva. Teo ihany koa ny fanomezana fiara tsy mataho-dalana ho an'ireo boriboritany enina sy prefektiora. Ny malagasy manontolo mihitsy no mitaky ny amerenany ireo nosy malagasy hoy ny Paster Mayol androany. Ny fahazona ireo nosy malagasy bodoin'ny Frantsa ireo no amany olan'ny fahantrana mangitsoka izay iainan'ny mpona amin'izao fotoana izao hoy hatrany ny fanazavany. Arenan-kibon'ny tany maro no hita amin'ireo nosy malagasy ireo ary isika tompony no tokony hisitraka izany fa tsy ny firenen-kafa. Efa nisy mihitsy ny kady tsotsotra nataony mikasika ny tombontsoa azon'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy amin'ny fahazona ireo nosy malagasy ireo.
mitaky an'io ny malagasy mitaky ny nosy io satria ilainy malagasy izy io misy arena 12 500 milliards mètres cubes ny pétrole sy ny gaz amin'io nosysika io ary raha 1 milliard mètres cubes isa-taona no ahondratsika firenena malagasy zany dia mampiditra vola 60 milliards de dollars hatramin'ny 70 milliards de dollars isa-taona reto hoe zany arena miavosa be zany dia ho gaga ve tsika raha hofinin'ny frantsay tsy anaiky mihitsy ny frantsay amerenana azy io ka tokony tsangana daholo tsika voaka malagasy anohana ny filoham-pirenena perinasa. Ho fitrotroana-bavaka ny fitakiana ireo nositsika ireo dia nisy ny fotoam-bavaka lehibe nataon'izy ireo teny Ambojatovo androany. Mampivarangotsana ny tarehimarika sy antotanisa manodidina ny herisetra amin'ny miralenta mahalasy sy mahavavy. 23% ny vehivavy sy ankizivavy malagasy no hiarany herisetra no mahavehivavy azy. 4% no hiarany herisetra amin'ny fanaovana firaisana ara-nofo. Ary 70% ny lehilahy no manaiky ny tokony sy ny herisetra amin'ireo vehivavy sy ankizivavy. Ny tena midangana dia antotanisa ny fanambadian'ireo zaza tsy ampy-taona. Tafanika 7% zany eto amintsika ary mitany lalina voalohany eto amin'izao tontolo izao. Efa betsaka reo ady sy fanentanana natao, kely rehefa mivokatra azo. Antony tonga ny tahirim-bola firenena mikambana ho an'ny mponina na ny FMUAP sy ministera mponina sy fiainana sosialy ary fampivoarana ny vehivavy mba amin'ireo pray ombinatoka aminy anofan'ireo mpanao gazety mahakasika ny herisetra amin'ny miralenta amin'ny mahalasy mahavavy. Ny mpisehatra amin'ny haino aman-jery no isan'ny mifandray sy mikasokasoka ny vantana amin'ny vahoaka ary amin'ny mpisehatra amin'ny haino aman-jery azy dia manana didy izy ireo mampafantatra ny olom-pirenena rehetra ireo rehetra fomba mampanao izay efa raiky tapisaka paratoka na le stéréotype izay resantsika teo fomba mampanao izay hita sy tsapa fa tsy tsara eo amin'ny fametrahana ny miralenta ary io indrindra ny tena andrasana aminareo rehetra mpiantsehatra ny tondra izay antsoina hoe serasera manala ny fanavahana izay na le communication non discriminatoire. Vaovao tsara ihany koa dia nolanina solomavim-bahoaka omaly ny volavolana lany feny herisetra amin'ny miralenta amin'ny mahalasy mahavavy. Anampetsaka amin'ny ady izany satria ankoatra ny fanentanana ny fahalalahana ny fampiasan'ireo fitaovana fanabeazana aizana dia lehibe indrindra ao anatin'izany ny famaritana sy famerina sazy sy onitra ho an'izay tratra manao herisetra amin'ny endriny maro samihafa. Dia izay no ny tapany voalohany amin'ny tapany voalohany zany hoe ny laune zany fa itony fiarantsika anaraka ny actu ao nitiko ambarotra ireto. Toyitsika ny fiarahana ijery makasika ny lafiny sosialy itsika nidina ifotony polisy avy anivon'ny boriboritany voalohany ny talata lasa teo izay nitaran'ny lehibe ny commissariat Antoera mazava ho azy. Naray fitarainy izy ireo makasika ny vato marobe manaka-ndalana eny Analakely nisy ankoa ndraikitra nisy polisy makasika ny fahadiovana nisy moa fisamborana ireo izay tratra nanao izany ary dia rahantsika vaovao miaraka amin'ny anarabary Sosy Patrick Arakotoary Malala. Ny talata tokony ho tamin'ny 12 alina teo no nidina ifotony teny Analakely sy ny manodidina ny polisy avy ao amin'ny boriboritany voalohany nitarian'ny lehiben'ny komisaria ka nahita ny vato marobe manakana ny lalana eny amin'ny faritriny. Nandray andraikitra avy hatrany ny polisy tamin'ny fanalana ireo vato be ireo ary hitady ireo olona manaparitaka izany. Eto amin'ny CSP koa misy vato ampiasainy ireo mpivarotra Analakely ireo amin'ny elo rehefa mirava reo amin'ny ariva le vato avelany amin'ny arabe eo parikana amin'ny arabe eo lehibe ny mpampiasa lalina amin'ny alina mitaraina misy vato maromaro misakan-dalana ary ndraindray tena manimba fiara mihitsy mitova tena nahita izay vato miparitaka manaraka ny Analakely iny fa rehefa midinao nareo zao fa tsy mahita zany vato zany fa tena nangononay zay zavatra zay ary ao navorona eo tena vato tena carrière mihitsy eo
ezaka manokana nataon'ny polisy eny atoerana ihany koa ny fanadiovana ny tanàna indrindra ny amin'ny avenue izay feno maloto sy fofona maimbo ataon'ireo mpivoakalina. Manoloana izany dia efa maro ny voasambotra niditra violent tamin'ireo mpivalan-drano teny amin'ny manodidina. Nisy ihany koa ny fampitandremana nataon'ny polisy ho an'ireo mpivoakalina eny amin'ny toerana iny fa tsy hitsitsy izy ireo raha toka misy ny fanotonan'ny tanàna. Amin'ny resaka maimbo Analakely amin'ny pipi amin'ny ala tena manao raha hitanao zao tena efa miena ny zay zavatra zay i surtout eo amin'ny andon'ny Analakely eo amin'ny gastropizza makary amin'ny commune avy aty amin'ny glacier makaty amin'ny Balia aty tena fa miena ny tsy pipia ary tena be dia be ny olona samborinay pipi manaraka lalina reny ampidirina violon anaovana expérimentation. Ny fahadiovana dia marika ny fandrosoana sy ho fampandrosoana ny firenena miankina amin'ny fandraisana andraikitry ny tsirairay koa nefa ny hatanteraka izany. Fa manomboka izao aloha dia isy ny fisamborana ataon'ny polisy ho an'ireo izay tratra manao maloto na mivalan-drano ankalamanjana eny amin'ny faritra manodidina n'Analakely iny indrindra amin'ny alina. Fa omaly koa dia no fanambarany syndicat-ny polisy pirenena izay nanambarany sy nanantenany tokony an'izy ireo karama sahaza sy mahavelona mba hoery manohitra ny kolikoly tanjon'izy ireo amin'izany moa ny amerin'ny asan'ny polisy pirenena ny akaiky ny vahoaka sy amerina ny fatokisan'izy ireo amin'ny mpitandro ny filaminana. Zay no makasika an'iny fa jerentsika ny vaovao manaraka dia ny makasika ny faritra azo arovana miditra amin'ny andia ny faharoa mitetika asa fampiofanana mpiasan'ny FMFP na ny tahiry famatsimbola ho an'ny fampiofanana arakasa ny ariasa tamin'ny fivim-pamahy izy ireo tamin'ity mba hanomezana tombony ireo orinasa madinika. Marina fa vola mitentina 2 milala ariary mahery no azon'ny FMFP avy amin'ny AFD antanterahana ny tetikasa Sonia Andrinirina sy Tekaleo mitarika vaovao. Iara-iasa amin'ny fivim-pamahy FMFP na ny tahiry famatsimbola ho an'ny fampiofanana ny mpiasa ho an'ity andiany faharoa ity. Tanjona ny ahafahan'ireo orinasa madinika sy salantsalany misitraka ny tetikasa. Zava-dehibe ny fisiany izay fiofanana ho an'ny mpiasa izay satria ny mpiasa no singa fototra miantoka ny fandrosoan'ny orinasa iray. Sehatra 5 no iompana ny fampiofanana amin'ity andiany manaraka ity dia ny fizahantany, teknôlôjia vaovao ny hita sy ny serasera, fampandrosoana ny eny ambanivohitra, ny aitaotrano ary ny sehatra ny fitantanam-bola sy ny fitaterana. Ny kritera voalohany ahafahan'ny orinasa misitraka n'le famatsimbola tapany voalohany dia cotisant mandola atsakemboka amin'ny FMFP izy. Rehefa mandola atsakemboka amin'ny FMFP izy le izy moa hoe 1% plafonné napetraky ny lalàna. Dia hita izy io fa raha vao orinasa madinika sy salasalana dia somary kely ihany. Dia izay mihitsy ny natonga anay nametraka hoe ampianay famatsimbola ilay cotisation ahafahana mahazo fampiofanana misy kalitao tsara. Tsara arak'izany ny manamarika fa adidy arandraikitry ny orinasa tsirairay no mandoa izay latsakemboka ray isan-jato amin'ny fitambarany karaman'ny mpiasa izay any amin'ny FMFP. Tanjon'ny FMFP ny anondrotra ny fahaiza-manao sy ny fanomezan-danja ny maha-olona manoloana ny fanatontoloana iainantsika amin'izao fotoana. Raha ny fanazavany tompona andraikitra hatrany dia hiara-nisa azy ireo orinasa izay tsy mandoa io latsakemboka io. Ny cotisation dia napetraky ny lalàna ary misy décret sy arrêté. Zany hoe tena obligatoire le izy. Hatreo zany tsika ny momba ny fijerevana ny mpiasa hatreo dia nisy ny aspect important be ny prévoyance sociale fa manomboka izao koa dia misy koa ny fijerevana ny traikefa. Misokatra manomboka ny 14 Desambra izao hatramin'ny 14 Janoary ny fandraisana ireo antotan-kevitra mirakitra ny tetikasa vatsina. Ho an'ity andiany faharoa ity dia vola mitentina 2 miliara ariary no nentin'ny AFD namatsiana ny tahiry famatsimbola ho an'ny fampiofanana ny mpiasa. Fa faritra rovana misy 5.30 no azo famatsimbola amin'ny total 7.4 miliara ariary amin'ny taona ho avy io. Tanjona ahafahana manohy ny fiarovana tontolo iainana sy ny asa fampandrosoana miaraka amin'ny mponina eny fotony. Isaka ny volana Desambra tahaka izao moa no fanaovan'ny tetikasa FABM ny fanavoazan'ny fiaramiasan'izy ireo izay tantsorika ho an'ny faritra arovana. Ka tamin'ny terinandro ity naovana soni ny fanaraha-piaramiasa teo amin'ny izy ireo ho an'ny taona 2024.
Mananika ny fitapitrisa hektara ny faritra rovana eto Madagasikara izay mitahiry ireo zavaboary mampiavaka ny nositsika ka mahasarika mpizahatany enin'alina sy roa hetsy tamin'ny taona 2014 ary niantoka ny 13 isanjato ny arikarena fahobe raha ny tatitry ny Economic Development Board of Madagascar. Mandray anjara amin'ny fanohanana ireny faritra rovana ireny ny FAPBM na Fondation pour les aires protégées et la biodiversité de Madagascar ka mamatsy vola amin'izany ny gouvernement frantsay, ny banky iraisam-pirenena ary ny gouvernement tany Allemagne. Ny capitale moa zao dia amin'ny 75 millions de dollars. Fa io 75 millions de dollars io tsy io no ampiasaina. Io zany le nesanantsika teo no miteraka zanabola, ale zanabola io no afana isa-taona manampy arabola ny ireo aire protégée ireo. Zay mahatonga an'ilay ataontsika hoe financement durable. Ho an'ny taona 2014, 7.4 miliara ariary nomen'ny FAPBM ka matsina faritra rovana misy 5.30. Mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny fampitaovana toy ny moto na fiarakodia ahafahan'ny mpitantana ny faritra rovana manatanteraka ny asany. Raha jerena eraky ny Madagasikara, be dia be mihitsy ny feu de brousse, be dia be mihitsy ny afo mirehatra fa rehefa ao anatin'ny aire protégée izy dia voaro voafehan'ny gestionnaire des aires protégées sy ny mpiara-monina eny am-potony communauté locale. 14 taona nisiny izay ny FAPBM ka isaky ny volana desambra no anavaozan'izy ireo ny fifanarahana amin'ny famatsiana vola ireo mpitantana ny faritra rovana hoenty manohy ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny asa fampandrosoana miaraka amin'ny poniny fotony. Fa anisan'ny vaovao nisongadina omaly ny fandanina ny lalàna ifentetipolo-panjakana ny fandroitana tena amin'ny antimerim-pirenena sy ny antimeran-dolona omaly ny ora mba andiniana sy andanina izany. Raha vaovao dia fatakariva omaly vao naveriny solomavambahoaka hodiniany loholona fandroany izany. Ireto farany izay nandinika sy nandany izay fanitsinana napetraka izy ireo sady nanenjika natry izany teny tsy mba zaza ny aloha misasakalina toy izao toy ny fanadidina. Mbola sokatra le varavarana zay latsaka fetonga latsaka fefany zahay tonga dia io miaramila io mihitsy no nanosika anazy zaho zao misy hiditra eo natosiny ity moa ny lehilahy tafiditra za miaramila nanosika anao io officier le nanosika anao sy fantatra aloha sy fantatra officier nay ity lehilahy ilanoana ty lehilahy aveo nasena mivoaka tsy an'le mouvement tsony fa tonga le fa tsy ndraisy aloloha zava alialina tokony tambo folo mahery kely. Ny sekretera jenerali ny antemerandolona ilay Ramatoa izay voahiraka mba hanatitra ny volavolan-dalàna ifentetipolo-panjakana taona 2010 izay nasindreo olona fandiniana fandroany rehefa avy nodiniany ny solomavimoaka fandroany ihany koa. Fampiresaka zay fa zany lafa nilaza satria fantatra rehefa nilaza am'le izy teneny raha tsy niteny izy dia tsy niteny ao fampiresaka zay menatany. Ny antso izy dia ozy madame présidente enao amin'izany fa mbola anatin'ny session plénière zahay napa-kevitra zay io anangatanana hoe inona fa napa-kevitra fa raha vao vita io mbaky miforo alina tamin'izay raha vao vita io dia rehefa any aminareo vita le izy tamin'iraky ambin'ny folo sasany latsaka kely teo dia tonga dia nandeha manao sony teo dia tonga dia nandeha tany le izy tsy tarany tamin'ny 12 azo amafisiny zay azo amarinina ny tokola zay tsy tarany tamin'ny 12 zany hoe mbola anatin'ny délai légal zany fa eo no hoe inona le cinéma. Ny tao amin'ny antameram-pirenena nefa dia ny andro fatra ity volavolan-dalàna ity raha araka ny fanambaran'ny député Rosy tamin'ny page Facebook-ny. Araka ny fanazavana entiny filohan'ny antimeran-dolona Rive Kotovao androany dia miendrika paikady politika ihany tsy namerenana ilay volavolan-dalàna ifentetipolo-panjakana raha tsy omaly efa takariva. Ireo olona nefa mbola ao anatin'ny fandiniana sy fandaniana ireo volavolan-dalàna hafa. Novaliny koa ny fanambarana nanaratsy an'ireo olona tanaty Facebook. Raha ohatra etretiny fa hitako any mola ihany zany hoe manao blocage tia nively rano ny filoham-pirenena ahoana moa tsy arajanao ny tokony filoham-pirenena zay ny andaniany vahoaka azy ny sénateur tsy mandahany zany efa miresaka zay hoe tena zay ny tokony ho izy satria izy lasa etreretina hoe teny fotsiny hoe zany ny filoha tamin'izany fa tsy natanteraka ratsy zany zay koa nefa nitantany ratsy zany fa tovy anatin'ny zavatra manara-dalàna
za tsy mieritreritra mihitsy hoe miverylany tompo koa dia amboniny lalàna anaty fanatanterahana azy atao anatin'le lalàna vela fa ovao ary aloha ny lalàna e ohatrany hoe le fond souverain ovao aloha le lalàna apetrao aloha le lalàna zay fotsiny ane. Rehefa samy namaky sy nandinika fandroany avy izany ny antemeram-pirenena sy antemeran-dolona dia azo ny fahefana-panatanteraka tapahana amin'ny alalan'ny didim-panjakana ny LFI. Rahatsevina dia andininy fitona sy ny antemeran-dolona fanitsina tamin'ity volavolan-dalàna ifeny tetim-polam-panjakana taona 2020 ity noho ny tsy fisina mangarahara sy fanazavana feno mikasika an'io fandanina sorabola atokana amin'ny fedina repoblika ny makasika ireo hetra alaina amin'ireo mpamboly sy vokatra maro samihafa ary nanafoanana ny fanampina ny jirama. Tokambatrotra kely vitsivitsy ny arahantsika manaraka orin'izay dia iverinetsika anaraka ny tapany faharoa ny logite.